La 4G Baitelma vous présente Ny vaovao. Ny mioka ny fahombiazana. Arahinao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec SmartUp. Arao ny fampalalam-baovao miaraka amin'ny SmartUp. Volavolan-dalàna misa telo androany lany nandritry ny fivoriben'ny solombavamboaka teny Tsimbazaza. Volavolan-dalàna iray kosa ny tsipanina ny solombavamboaka ny fandaniana azy dia ny volavolan-dalàna momba ny fidiram-bola ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjarapahefana. Nampiantso mpanao gazety io maraina io ny ministry ny fitsarana nanolotra ilay barao vaovao mpanao fanadidina bureau de coordination de contrôle des juridictions des établissements pénitentiaires eo anivon'ny ministera ny fitsarana taorianany ireny raharaha hosinina rifaha ireny. Miteraka resabe amin'izao ny fandaniana ny lalàna amin'ny feny fividianana saika iraisan'ireo fiarahamonim-pirenena ny amin'ny tokony hodiniana lalina izany ary ny teboka maromaro ao anatin'ny lalàna amin'ny feny fividianana eo no tokony asiana fanotsiana. Mitaky ny fanomezana ny karamany mandritry ny volana janoary iray manontolo ireo agent cartographe izay nanomboka an'ireo recensement général de la population. Maresaka iraisam-pirenena dia olona maherin'ny arivo amin'ireo mpitsopinenana congolais no voan'ny choléra ao Ouganda. Maherin'ny telopolo ny namony endry vokatr'ity aretina ity raha nitatry ny Médecins Sans Frontières. Ny andinindreo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vamanasanao anaraka ny fampalalam-baonkolo TV hatramin'ny farany nanombotsika ny vaovao dia volavolan-dalàna misa telo androany no lany nandritra ny fivoriam-ben'ireo solombavamboaka teny Tsimbazaza. Volavolan-dalàna iray kosa ny tsipahany izy ireo dia ny volavolan-dalàna momba ny fidiram-bola ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjarapahefana fa ny Andro Rarson. Lany tena nivona ny teny miram-pirenena tamin'ity androany ity ireto volavolan-dalàna manaraka ireto. Ny volavolan-dalàna laharana aotra 7 bara 7 tamin'ny 7 desambra taona 7 kasika ny fidiran'i Madagasikara ho mpikambana ao amin'ny IIIB na ny Asian Infrastructure Investment Bank izay manana firenena mpikambana 20 ao aminy. Lany ihany koa ny volavolan-dalàna laharana fa aotra 12 bara 7 tamin'ny 1 desambra 7 lalàna izay mankatoy ny fifanarahana eo amin'ny Banque Européenne de l'Investissement sy ny fanjakana malagasy amin'ny fanatsarana ny lalana any amin'ny faritra avaratra izay sy minosy iny. Lany ihany koa ny volavolan-dalàna laharana fa aotra 13 bara 7 izay fifanarahana ihany koa eo amin'ny Banque Européenne de l'Investissement sy ny fanjakana malagasy amin'ny fametrahana turbine faefatra ao Andekaleka hanatsarana ny famatihana herinaratra eto Madagasikara. Nangatahany solombavamboaka fanemorana kosa amin'ny fotoana tsy fantatra ny lalàna aotra 2 bara 24 tamin'ny 14 janoary 2022 momba ny fidiram-bola sy ny fomba fifidianana ary ny fitantanana eny anivon'ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjarapahefana. Nivoatra tamin'ity fivoriam-be-androany teny Tsimbazaza ity ny fangatahan'ny filohan'ny teny miram-pirenena ny sekretera jeneraly ministeran'ny antany sy ny Fitsinjaram-pahefana hiain'ireo solombavambahoaka manoloana amin'ny fihetsika mamoha fady ataon'ny lehiben'ny distrika amin'ireto solombavambahoaka ireto hoy ny filohany Rakotomamonjy Zao Max. Tsy vitsy ireo solombavambahoaka izay tonga mitaraina amiko amin'ny fihetsika izay mamoha fady ataon'ny lehiben'ny distrika anareo antsika mantsika. Ka io anatria zany monsieur secrétaire général dia mamiangavy anao ampanajana hanokana fotoana asa androany tolakandro asa
Fa fotoana haingana indrindra ilay satria iankinany filaminana sy ny fandehan-daraha any amin'ireny district ireny ka dia mamengavy ampanajana manokana fotoana andraisanao ireo député izay mitaraina mikasika lehibe district ireny. Ankoatr'izay, mbola nantsony Premier ministre niarany Voromangina tamin'ny tetsy amin'ny DLC Anosy indray ho malerivo ireo solombavamboaka milaza ho mpanohana fitondrana SVM na dia voararan'ny lalàna aza antoy izany. Tsy fantatra ny zavanitranga atao nandritra io fiaonan'io na nisy indray mifampitambazana vola na toerana eny na raha matahora ho an'ireo solombavamboaka ireto handanitra nisy fanovana ireo lalàna fifidianana efa be mpanan-kina amin'izao fotoana izao. Ny fahefanam-panao lalàna tokony hanara-maso ny fahefanam-panatanteraka indray izao no lasa manaiky izay tia amin'ny fahefanam-panatanteraka izay tokony ho arahin'ny maso. Tsy atao magaga hoy ny mpanara-baovao raha tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ny fitantanan-draharaha-mpanjakana ankehitriny eto Madagasikara. Manjaka ny risoriso sy ny fanodikodianam-bolam-panjakana. Loharanom-baovao azo antoka ihany koa nahafantarana fa mbola hanao journée bloquée ao amin'ny DLC Anosy ny Premier ministre sy ireo solombavambahoaka ireo sabotsy sy alahady ho avy izao. Nampiantso mpanao gazety io maraina io ny ministry ny fitsarana nanolotra ny bureau de coordination du contrôle des juridictions des établissements pénitentiaires izay enenivon'ny ministeran'ny fitsarana taoriana ny ireny raha osinina arfa ireny hiandrarsotra. Nanolotra ny vokatry ny asa fanadiadiana tamin'ny mpanao gazety io maraina io ilay biro vaovao mpanao fanadiadiana eo anivon'ny fitsarana na bureau de coordination du contrôle des juridictions des établissements pénitentiaires. Nambara tamin'izany fa dia nahenona sy nanaovana fanadiadiana avokoa izay voatonontonona tamin'ny raharaha fandosirany osinina arfa iny. Eny hatramin'ny ministra ny fitsarana aza. Mpitsara iray mpanao famotorana sy ireo mpiandry fonja no nambaran'ity biro ity ho voaroroy tamin'ny fampandosirana ny osinina arfa ary efa nahiditra ponjavonjy mainka any Ambatolampy ilay mpitsara ary eny tsy afay ireo mpiandry fonja. Rehefa nanao fanadiadiana izay dia nanao ny réquisition téléphonique dia mivokatra azy ilay dia nandritra n'ireo fitondrana ny vafonja io ivoaka ny hôpitaly hitsapy tena ty ivelany ny 28 décembre dia nisy fifandraisana telefôna nataona mpitsara mpanao famotorana anankiray miasa ao amin'ny fitsarana Anosy ary mpandrarano fonja anankiray miasa teny ministère fitsarana izay tsy ho tenentsika ny lalany présomption d'innocence mety mbola lalanan'ireo. Izy ireo dia mifandray mibetsaka tamin'ireo agent pénitentiaire izay nanao escorte anio vofonja io aty amin'ny hôpitaly. Izany fifandraisana izany dia efa nisy efa nifandray foana zareo nanomboka tamin'ny 25 décembre, 26 décembre 2017, 27 décembre 2017, 28 décembre 2017 nisy io invasion io ary ny 29 décembre 2017 dia tsy nitapaka mifandray foana ireo olona voalazako ireo sy ireo agent d'escorte nitondra ny vofonja io. Izay zany mampifana antsika fa anisan'ny voaroroy amin'ity raharaha ty io mpitsara sy mpandrarano fonja izay nitonga teo teo. Fantany vao naheno io fanambarana avy amin'ny BCCJP io ny mpitsara sy ny mpikambana ao anatin'ny syndikan'ny mpitsara malagasy teny Anosy io atoandro io dia avy hatrany dia nandray fepetra ny ato tamin'ny asany ary nanapa-kevitra ny hidina any Ambatolampy ijery ilay mpitsara namany voatazona vonjomaika any. Hatramin'izao anolorana anao ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV FM izao dia mbola tsy nahenom-baovao ny avy any Ambatolampy na dia niezaka niantso ireo mpikambana eo anivon'ny SMM ny mpanao gazety eto amin'ny Cool TV FM. Ho entina aminao eto amin'ny fampahalalam-baovao rampitsy kosa ny toy ny raharaha ity. Nanomboka androany haritra roa andro ny fiaonamben'ny fikambanana iaraka isika izay tanterahana eto Antananarivo. Nisy ny asambomera noentina hanatsarana ny fiainan'ny fikambanana isy ihany koa ny fanapa-kevitra lehibe ho raisina rampitso. Miromanitra. Ho tanterahana androany ary ho tohizana hatramin'ny rampitso ny fiaonambe nasionalin'ny fikambanana iaraka isika. Fiaonambe izay natao andiniana ny fiainan'ny fikambanana sy ny hoavin'izany fikambanana izany. Vaomeradimy no nitondra sy ny fanakalo hevitra ary nitondra ny sosikevy ny entiny manatsara ny fiainan'ny fikambanana.
Isan'ny nodiniana tamin'ity androany ity ny zata sy ny fitsipika anatiny mifehy ny fikambanana, teo ihany koa ny vinam-piarahamonina sy ny fandraisana anjara amin'ny fiainam-pirenena. Anamafy ny fandraisana anjaran'izy ireo eo amin'ny fiainam-pirenena ny fikambanana. No fivorimbe iraisana dia mandray ny tatitra amin'ireo asa ireo zany dia mifandinika miaraka eo dia andray fanapahan-kevitra. Ka ny fanapahan-kevitra moa zany efa voalazan'ny général Kamiany izy hoe hiarakisika dia hijoro andray andraikitra feno eo amin'ny sehatra politika ka maniry zay ny ampiofo azy ampivoatra azy ho atoko politika satria amikambana ao amin'ny armada miarakisika rery ny tsy atoko politika hatramin'izao fa fikambanana tsotra raha lany be sy maro dia anambara ny fitsanganan'ny atoko vaovao eto Madagasikara atoko hiarakisika tsara didy amanandraikitra voafaritry ny didy amandalana momba n'izany atoko politika zany fa tsy fikambanana tsotra intsony. Ankoatr'izay manao fandraisana mpikambana vaovao ihany koa ny eo anivon'ny Iarakizika mandritra io fiaonam-be eto Antananarivo io. Raha ny fantatra, efa ahitana mpikambana Iarakizika avokoa ny faritanienina eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary efa manalina ihany koa ireo mpikambana. Isy rahampitso ny fandraisana ireo vahiny maro ka isan'izany avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga. Hoentina aminao rahampitso atao anatin'ny fampahalalam-baovao ihany ireo tsoki-hevitra avy amin'ity fiaonana nasionaly ity. Fanampanazavana entin'ny Jenerala Barso Alban izay filoha-hevitra ny Iarakizika. Namoaka fanambarana omaly ny Praiministra mahafaly solon'andrasana Olivier ho fanazavana ny fanatsarana ny tambokaraman'ireo tompony andraikitra eny anivon'ny komina eto Madagasikara. Iandro Rarson. Efa akaiky ny fividianana dia manao mpimaso sy manambitamby ireo tompony andraikitra eo anivon'ny komina ny fitondram-panjakana amin'ity lazaina hoe didim-panjakana vaovao mamaritra ny tambokaraman'izy ireo. Fantatry ny Praiministra no sady ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana fa tsy misy ny vola eny anivon'ireny komina ireny. Tsy ampy ny fampidiran-ketra, tsy misy ihany koa ny fanampiana avy amin'ny fanjakana foibe na ilay antsoina mahazatra hoe subvention. Dia fomba ahoana no ahafahan'ny komina manerina ny nosy manatanteraka ity didim-panjakana ity hoy ny mpanara-baovao. Ny hoentim-manana amin'ny fanaovana fotodrafitrasa fototra ho an'ny mponina ho aminy, ny karaman'ny mpiasan'ny komina aza manahirina ireo ben'ny tanàna koa fomba ahoana no anatanterahana ity didim-panjakana ity. Raha dinihana tsara ihany koa ity fanambarana sy fanazavana no entin'ny Praiministra omaly ity dia toa mampiditra no mamoaka. Toy izao no santionany amin'ny fanazavany nataon'ny Praiministra. Mirary ireo ben'ny tanàna sy ireo mpanolotsaina mba hahay ife ny teti-bola satria ao anatin'izany no ahafahany mandrindra ny fanomezana ireo tambokarama izay nasiana fanamboarana. Aoka tsy eritreritra zavatra tsy araka ny komina. Araka izany tsy tokony hihoatra amin'izay vola lanin'ny lalàna manan-kery rehefa manapaka ny mpanolotsain'ny komina fa efa voafaritry ny lalàna no tapahana mahakasika izay tambokarama izay. Aoka tsy hanao zavatra mihoatra izay zaka ny komina na eo aza ny didim-panjakana nivoaka fa izay zaka ihany no tanterahana na eo aza ny etaeta anatsarana ny tambokarama. Mazava hoy ny mpanara-baovao fa resaka tambitamby amin'izao akaiky fifidianana sy endrika ivelany fotsiny ihany izany, hoy ny mpanara-baovao fa sarotra tanterahana. Nanoisantsika ny vaovao dia tsy misy antenana intsony ny sefafi na dia mbola manantena ihany aza. Izay raha fehezina ny votoaty ilay tahiri-kevitra fa 40 navoaka ny sefafi teboka maromaro no voaresaka tamin'izany saingy novoizina izy ireo manoka ny resaka fividianana amin'ity taonina 20 sy 2024 ity fa eo ihany koa ny laïcité de l'État. Michela Nanarjon. Tahaka ny isan-taona manome antsikera mikasika ny fitondrana misy eto Madagasikara ny fiarahamonim-pirenena sefafi sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena. Ho fehin'ny taona 17 sy 2024 mbola manantena ihany na dia tsy misy antenaina aza. Espérer contre toute espérance, io no lohahevitra nentin'izy ireo namaritany ny taona 17 sy 2024 iny fa entina ihany koa miniatrika ity taom-pividianana ity raha ny fanazavana. Teboka fito mazava tsara no voaresaka tao. Miisa fito izy ireo ary miompana amina lohahevitra samihafa taony momba ny fifidianana. Fantatsika moa tamin'ny herintaona ohatran'izao tamin'ny tonga tato dia efa nilaza zahay hoe ho taom-pifidianana, fanomanana ny fifidianana fa tsy fandatsaham-bato fotsiny ny taona 20 sy 2024. Naneo hevitra koa ny sefafi
momba ny vinavina mpanovana ny lalam-panorenana. Izahay toy ny fikambanana maro amin'ny fiarahamonim-pirenena dia isan'ireo nanohitra ny fanovana ny lalam-panorenana akatoky ny fifidianana. Ny resaka zavatra lehibe anankiray koa zay dia momba ny fahafahana maneho hevitra sy ny fahafahana manao fivoriana ho an'ny tsirairay, fanaovana an'izany ankalalà. Fanontaniana mipetraka amin'ny maro ary lohevitra lehibe ny momba ny fokontany. Ny hevitry ny Sefafi tamin'io dia ny hoe tsy tokony ho tendrena ny filoham-pokotany fa hofidiana. Etsy ankilany, tokony ho resahana amin'ny antsipiriany ary tsy ho atao ambanin-javatra ny mikasika ireo volavolan-dalàna hifehy ny fifidianana ho iatrany ny Sefafi. Ny volavolan-dalàna moa zany dia efa nahitana fa misy zavatra betsaka ny fanatsarana izay efa nampidirina tao, fa misy ihany koa zany ireo zavatra izay afaka natao izay tsy natao, na ireo fanovana izay natao nefa ny ohatrany tsy tena mazava zany izay mahatonga anay mametra-panontaniana ka mananteny zay fa hisy ny débat, ny fifanakaloza-kevitra, ny fanazavana amin'ny vahoaka hoe inona daholo ny ao anatin'ireo volavolan-dalàna ireo, ary koa ny solombavambahoaka sy ny sénateur moa zany dia mba tena nao débat mavitrika mikasika an'ireo lalàna ireo, fa rehefa lany mantsy izy ireo dia ireo zany lalàna isahana ny fifidianana amin'ny tontolontsika, so dia tsy lamina le izy zany raha ohatra ka tsy dia n'izao dia efa resahana daholo. Fa ankoatry ny fifidianana no resahan'ny Sefafi ao anatin'ny tahirikeviny ny mikasika ny laïcité de l'État izay mametra-panontaniana no hoe aiza ho aiza izay resaka izay, aiza ho aiza ny laïcité madio izay miantoka ny tsy ampiasan'ny politika ho fitaovana ny fivavahana. Voaresaka ao anatin'ny tahirikevitra ity ihany koa ny mbola famerina ny fahafahana mivory sy fanaovana fihetsiketsehana ary ny tsy tokony isiany fanitsiana lalam-pandrenana. Raha fehezana, ireo teboka rehetra mitondra makany amin'ny fampandrosoana hoy ny Sefafi no tsy tomomba eto Madagasikara ato anatin'ity tahirikevitra faha 12 ity. Miteraka resabe amin'izao ny fandiniana lalàna amin'ny feny fifidianana, tokony hodiniana lalina izany hoy ireo firaisamonim-pirenena ary teboka maromaro no tokony asiana fantsiana. Fanadia Michel Narjonatra. Teboka maromaro ao anatin'ny volavolan-dalam-pifidianana ny projet de loi organique relatif au régime général des élections et des référendums no tokony hodiniana lalina sy asim-pantsiana. Izay ny hevitra iraisan'ireo fiarahamonim-pirenena nanaovana fanadihadiana androany. Ho an'ny KMF koa hoe ireto avy ary ny ampany amin'ireo teboka tokony sy fantsiana. Ohatra, misy teboka anankiray mamaritra hoe mety noho ny antony lara famehana dia azo ahemitra ny fifidianana. Dia raha ny lalam-pandrenana eto amintsika tapitra amin'ity taona ity mandaha ny filohan'ny Repoblika Perinasa, inona moa no mety hoe antony goavana hanemorana ny fifidianana izay tokony ho atao. Anisan'ny hitondranay fanamariana mivaivay ihany koa satria efa tsikaritra sahady ao amin'ny 2020 misy an'izay amin'ny volavolan-dalam-pifidianana ho an'ny filohan'ny Repoblika hoe any amin'ny fihodinana faharoa dia tsy voatery zany ho bulletin tokana no ampiasaina fa azo atao bulletin multiple na bulletin isaky ny candidat. Midika izay ho anay aty anivon'ny fiarahamonim-pirenena hoe efa misy sahady ilay kajikajy hoentina ampandaniana candidat anankiray. No resahan'ny KMF koa hoe ihany koa ny fotoana anaovana fampelezan-kevitra sy ny anjara asany haino aman-jery eo amin'izany. Mikasika an'ilay hoe fampiasana ny haino aman-jery sy fananganana rafitra anankiray anara-maso ny haino aman-jery rehetra na io privé na ny fanjakana mandritra ny vanim-potoana ny fifidianana. Maninona izany raha tiana ho asiana sy ho ajoro eto amintsika raha nandritra ny fotoana mialoha tsy amin'izao fifidianana izao dia efa natsangana izay rafitra izay satria amin'izao ange azo atao hoe marefo ihany ny fahatokisan'ny rehetra hoe aiza ho aizatsika fifidianana toy inona no tiana ho atao eto amin'ny firenena. Ny tsara indrindra dia any amin'ny
hainao amanjery mpanjakana no tokony ho izy zay hoe fahalalahany kandida rehetra izay. Ratsaivina moa ny andiany faharoa amin'ny sivifolo dia mamaritra fa fitaovana iray ahafahana manao propaganda ny gazety sy ny haino amanjery. Ny andiany fahadimy ambin'ny folo amin'ny zato kosa mandrara ny fanaovana dokam-barotra idiram-bola amin'ireo kandida mandritra ny fampielezan-kevitra ny haino amanjery. Nanao hevitra mikasika izay ihany koa ny Sefafi Androany. Chance nanan'ireo kandida rehetra na izy na iza na inona atao hoe mbola hoenti-manana ananany zany tokony mitovy daholo ny fahafahan'ireo rehetra milasaka aneo hevitra amin'ireo haino amanjery misy zany any mila jerena mila fandrematsika mpanara-baovao zany hoe izy tokoa hoe zay égalité des chances zay sady dia ny aty am-voalohany dia efa misy karazana verrouillage apetraka izay ny fitondrana moa zany atao hoe manana ny avantage amin'izao fotoana izao aloha fa ao anatin'izay fampielezan-kevitra zay zany mila mitandrina be izy. Notsim-pian'ny Sefafi manokana ihany koa Androany mikasika ny famerina ny birao-pividianana. Misy fantaniana ohatra hoe noferana ho 700 ny isan'ny mpifidy isaky ny bureau de vote zany birao-pividianana ka manontany teny zay hoe tena ho araka naniseny fotsiny raha hoe araka an'izany raha amin'ny 2 alina eo zany ny isan'ny birao-pividianana tamin'ny 3 dia hiakatra mety 35 000 na 4 alina ny isan'ny bureau de vote raha oferana ho 700 fotsiny isan'ny mpifidy ao anatin'ny bureau de vote anankiray. Tsy vitan'ilay olona le bureau électoral zany le président le birao-pividianana no tsy maintsy ampiana n'isany fa ao ihany koa zany ny observateur mety ho sahirana izy ny hanao ny observation zany fividianana zany. Ampahany andro raha ny fanazavana mbola ao ny resaka parrainage izay niteraka resabe. Ny parrainage izay mahakasika ireo kandida tsy tohanan'ny antoko politika. Mampametra-panontaniana raha ny fanazavana no hoe 50% no manohana avy amin'ny faritra 3 na 10 avy amin'ny distrika. Ao ihany koa no mikasika ny fihojiana faharoa izay nilazana fa raha toa mitovy ny salanisa dia izay betona ny maharesy. Ampahany andro araka ny voalaza tetsy ambony. Andrasana ny toy-izay ary mitodika hatrany any amin'ny anteny Merarotonta ny maso ny mpanara-baovao. Tapitra teo tapa voalohany vaovao anaraka dokavarotra isika ao anatin'ny tapany faharoa no jerentsika ny mahakasiky ny toetry ny andro eo ihany koa ny voka-dalao ampahefa-dalana amin'ny ATP akapoly koa amin'ny taranja tenisy rehefa avy eo. Castel, ilay tsirony fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. Renforcez votre visibilité lors des foires et salons. Lors de vos ventes privées, valorisez vos produits. Communiquez vos soldes et promotions dans Super Promo. Tout cela à travers nos réseaux d'écran situés dans des endroits très fréquentés. Contactez-nous au numéro 032 48 113 76 ou par email pub@fiti-akpvision.mg. Ça y est, j'ai eu mon bac. J'ai fait la fête, mais il est temps pour moi de penser à mon avenir. En comparant les établissements de formation, j'ai choisi une école sérieuse qui garantit l'épanouissement que je recherche. Vous aussi? Faites comme moi, faites le bon choix. Concours, 15-16 mars. ISCAM, allez là où vont les élites. Ny olona mahomby eo amin'ny fiainana dia ireo izay tia milavolefona manoloana ny ady. Olona
olona mahay mitrandraka ny fahombiazana eo amin'izay sehatra misy azy. Tsy miaohatra, tsy misalasala, fa mandray an-tanana no aviny. Tsy ambaratelo ireo karazan'olon'ireo ny migioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel, ilay tsiro ny fahombiazana. Efa azonao tsy vahina amin'ny endriny 5 centilitatra. La grande célébration internationale de yaourt et Fatma 2018. Fankalazana manefitrefika yaourt namerenan'ilay tena anaraka tondra fanjety ho an'ny olona rehetra dia misy ny festival koa izay atao eo amin'ny terrain Atankatsaga Itos fidirana amin'ny 7 maraina. Avy eo dia misy ny carnaval lehibe izay ataon'ny rehetra tsy ankanavaka izay tonga amin'ny fotoana io. Mianga eo amin'ny site Itos mandrapatonga etỳ amin'ny fiangonana au soir etỳ amin'ny Budapest. Izany rehetrarehetra izany dia aranao mivantana ao amin'ny télé internet www.rtvaosoir.com sy ny radio HFF 97.2 FM Tananarivo. Tao daholo isika rehetra amin'ny voninahitra azy miaraka amin'ny ambassadorny au soir Samerson Edouard Tananarivo Budapest Madagascar 4 mars 2018 les fêtes de Yao au soir. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez First Prestige et First Royal pour encore plus d'avantages. Rendez-vous en Telma Shop ou sur FB Telma Madagascar. Telma, Safid numéro 1 Malagasy. Miverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika mitaky ny fanomezana ny karama mandritra ny volana janoary iray manontolo ireo agent cartographe izay efa nanomboka sady ny recensement général de la population. Faradiny Mikael Armarla. Nanomboka ny taona 17 ny fanavaozana ny antotanisy ho an'ny mponina eto Madagasikara. Manodidina ny 100 mahery ireo agent cartographe izay prestataire de service no nanao izany. Amin'izao fotoana izao tsy mifanaraka amin'ny nosiniavina tao amin'ny contrat ny zava-misy. Fa ny zavatra mahagaga anay sy angatahanay zany tao anatin'le contrat zay no avancena 20%. Dia ny ambiny zany 80%. Ny ambiny zany hoe raisina rehefa vita ny asa, efa déclaré hoe tsisy ninina tsony. Zao nefa zareo efa manao déblocage na vola amin'ny recensement. Ny UGP no mamoaka an'le fantatsika ny UGP fa rattaché amin'ny présidence mamoaka an'le vola zay tokony anjaranay. Dia mbola zareo ihany koa mamoaka an'le vola ny recensement ao anatin'ny 22 régions amin'izao fotoana izao. Efa mandeha ny karazana formation sy ny recrutement sy ny indemnité, fa ny indemnité anay janvier mbola tsy payen'ny zareo ka zay zany ny tena takinay. Manahy ireo agent cartographe fa lasa any amin'ny zavatra fa ny vola tokony ho azy ireo. Ny ayanay voalohany indrindra aloha zany dia eo ny rahantsika malala ny fanjakana zao manao préparation na fifidianana. Dia mieritreritra zay hoe vola efa voatokana re tompoko. Tsy ny lancer an'io projet na recensement général de la population io mihitsy raha tsisy ny vola. Fa matony lancena le projet na atao le projet vita zay ny atsasany hiditra amin'ny recensement zao dia tokony pehenao ara-dalàna le olona. Tokony pehena ara-dalàna ka zay ny teny atsipinay hoe ny raim-piahana azy io ny prime ministre. Fa tokony mba mandray an-tanana fa tsy fanana lalitra ohatr'izao ny vahoaka dia miteraka fahasahiranana olona amanjato mahery zay mamelona vady aman-janaka zany.
raha natao izany ny kajikajy tsotsotra amin'ireo agent cartographe manerina ny faritra 7 eto Madagasikara dia mitotaly 370 tapitrisa ariary mahery ny vola tokony ho raisin'ireo mpiasa miisa 100 ireo. Mahakasika ny fiarakodia kosa indray dia azo ampiasaina eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny fiara hybride izay mandeha amin'ny lasantsy sy ny herinaratra, mbola vitsy anefa ny mampiasa azy amin'ny fahalafosany. Vanadiny Lovana Irina. Sarotra ho an'ny malagasy ny mbola ampiasan'ny fiara hybride eto amintsika na azo ampiasaina azy. Lafo ary ankavitsiana ny olona manana fahefana hividy azy raha ny fanazavana azo. Na dia misy aza ny tombony amin'ny fampiasana izany eo amin'ny fialana ny vidin-tsolika mialafo. Voiture électrique eto amintsika mbola zava-baovao aloha izy io satria amin'ny électrique zay moa zany dia sady mandeha gasoil izy no mandeha électrique. Karazana hybride moa le fiantso azy dia en cas de hoe misy panne ianao ohatra lany gasoil ianao any atsefafany any hoe manao long voyage ianao ohatra dia manao segondage zany le maha électrique azy. Ny fiara marika Mercedes ika farany amin'izao fotoana no hybride izay mandeha amin'ny herinaratra sy lasantsy efa misy zany eto Madagasikara. Iny metimety eto amintsika aloha zany aloha miankina amin'le tomobile any tomobile fa tsy mandeha essence sady gasoil ave zany fa mety efa électronique ade mihitsy. Zava-baovao ny fisian'ny fiara mandeha amin'ny herinaratra eto amintsika fa ny firenena mandroso no tena mampiasa azy noho izy sady mandeha amin'ny lasantsy no mandeha amin'ny herinaratra amin'ny maha hybride azy. Mahakasika ny toetry ny andro kosa indray dia any amin'ny 400 kilometatra avaratry ny Antalana misy an'ilay andro ratsy ankehitriny. Mety hivadika rivo-doza ity andro ratsy ity. Hoy ny sampamampamantatry ny toetry ny andro faritra maro. Manoloana izany no nahazo antso fanairana miloko mavo tamin'ity androany ity fanidimy antarandriana. Ny hariva teo no nahazona vaovao farany mikasika ilay andro ratsy na perturbation tropicale. 400 kilometatra mialana avaratry Antalana no misy azy, mitondra tafiotra 50 kilometatra isan'ora ny voibendy ary mikisaka miatsimo hatrandra ny fanazavana teo amin'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Misy ankehitriny ny fampitandremana amin'ny loko mavo na antso fanairana noho ny mety ho fahabetsahany rotsakorana ho an'ny distrikan'ny Maroantsetra ka hatrany amin'ny Farafangana, Boeny, Sofia, Nosy. Isy fiatraikany ho an'Antananarivo ihany koa ity andro ratsy ity. Dia ny fizotrany zany dia toy izao ikisaka hatrany izy manao ohatray dia eto izy zany somary mivoaka aty indray. Zany hoe zay no lazaiko hoe 300 kilometatra ny farany akaiky zany ny ivony. Zany hoe raha izao no sava ivony zany dia mety ny andian-drona miaraka aminy mikasika amin'ny morontsirak'i Madagasikara. Antananarivo zany dia hoeverina fa manomboka any amin'ny sabotsy hariva any angamba no mety hisy ny fiantraikany amin'ny orana ihany zay voalaza zay andro zany mety fiantraikany zany ny orana eto Antananarivo. Hatratra 80 ka hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora ny fitsokan'ny rivotra amin'ny morontsiraka Atsinanana toy ny Sambava ka hatrany Vatomandry manomboka Rampitsoarivo. Arahana tangoron-drahona izay miha-mahazo vahana any amin'ny faritra avaratra Atsinanana Antala. Vinavinaina azo anarana ato anatin'ny 420 ora ity andro ratsy ity ary ahina ny ivadiany ho rivo-doza. Heverina izy zany fa mety ho azo anarana ao anatin'ny 420 ora dia mety hitondra ny anarana hoe Dumazule zany no mety ho anarany amin'izay fotoana izay ao anatin'ny 420 ora izy zany mety azo an'izay anarana izay. Raha izao zany ny intensification dia mety azo ho tonga cyclone mihitsy izy zany. Zay ny voalazako zay ny ivony zany dia farany akaiky indrindra dia any amin'ny 300 kilometatra amin'ny morontsirak'i Madagasikara iny zany. Zany hoe ny andian-drona miaraka aminy zany raha vinavinatsika hoe mety hatratrany amin'ny 300 kilometatra ny sava ivony dia hitatsika amin'izany fa mety akasika ihany ny orana zany no tena akasika amintsika amin'izay fotoana izay. Hatramin'ny volana aprily raha tsy ahivona ny vanim-potoanan'ny rivo-doza, izany hoe ahina hatrany ny mety hidirana rivo-doza hafa eto Madagasikara.
Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia toerana maro no ankalazana ny taom-baovao malagasy amin'ity taona ity. Araka izany dia isy ny fankalazana any Soavinandriana itasy fankalazana izay aritra 3 andro izay manomboka amin'ny faha 17 ka hatramin'ny faha 18 ny volana martsa ho avy izao. Ahely tsikelikely any amin'ny faritra moa ny fankalazana ny taom-baovao malagasy manomboka izao fanampanazavana. Dia raha nisy ireo ohatra ka milaona ny kamamambo daholo aby antony dia fomba sy ny malagasy fa hela io talohan'ny colon dia manana fomba ny malagasy taom-baovao malagasy rehefa tonga ny volana alarmaly dia isam-paritra zany maniraka aminay antsinanana moa dia milaona ao agnatin'ny be daholo aby ary vory ao aby na ny fianakaviana rehetra na ny lahy na ny vavy ary misy fetifety amboarina amin'io ary amin'ny koa raha misy olana amin'ny tsirairay avy na amin'ny havana dia amin'io mampitana anazy dia milaminy fianakaviana. Tontolo ny fanatanjahantena kosa indray dia ho tanterahana rapitsy ny lalao manasa-dalana amin'ny taranja tenisy ATP Acapulco. Ireto kosa ary ny vokatra amin'ny lalao ampahefa-dalana. Fanadimy antarandrianay. Mitoetra ny ATP Acapulco taranja tenisy. Araka ny voka-dalao nandritry ny ampahefa-dalana, nandresan'ny Feliciano Lopez tamin'ny 7-8, 6-3, 6-6, 6-1 i Jared Donaldson. Kevin Anderson no nandresan'ny Hayon Chung tamin'ny 7-8, 7-6, 6-6, 4. Resy tamin'izay 7-8 izay 2-6, 6-6-7 kosa i Dominique Thiem, raha ny fanandrana ny Juan Martín del Potro ary Alexander Zverev no nandresy rehefa ny fandonany Ryan Harrison tamin'ny alalan'ny 6-4, 6-6-1. Ireto avy araka izany no tafiakatra amin'ny lalao manasa-dalana. Jared Donaldson, Kevin Anderson, Juan Martín del Potro ary Alexander Zverev. Raha mpitso ratsy aivina no anantanterahana ny dingana manasa-dalana izay. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia olona maheriny arivo amin'ireo mpitsompinenana congolais novoan'ny kolera ao Uganda. Maheriny 30 namony ainy vokatra ity aretina ity raha nitatitry Médecins Sans Frontières fanadina. Mitsompinenana vokatry ny ady atrano sy ny herisetra ao amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo. Maro amin'ireo olona nitsomponenana ny ampita-lakana anakany Uganda ireo novoan'ny kolera. Manodidina ny 900 ireo tranga hita ary 30 farafahakeliny ireo namony ainy raha ny nambaran'ny fikambanana tsy miankina Médecins Sans Frontières. Zaza-maham-behivavy ny ankamaroan'ireo olona voan'ny kolera ireo. Ao anatin'ny vanim-potoanan'ny kolera ihany koa any an-toerana amin'izao fotoana izao. Fanana mafy io trangana aretina io ny fepetra sy fomba fiainan'ireo mpitsomponenana ireo raha ny fanazavana hatrany. 3 arivo isan'andro ireo olona omena sakafo, rano. Antony mora mamparitaka ny aretina izay ny atomboka tamin'ny areti-kibo sy fivalanana tsotra. Miantso ny Ministeran'ny Fahasalamana Ougandais amin'ny isian'ny fanaovana vaksiny fahobe ny Médecins Sans Frontières sy ny OMS. Hatreto, misy ny ivitoerana napetraka handray an-tanana ny aretina kolera. Nampanakakezina ireo olona ireo ihany koa ny toerana ahafahana mahazo rano fisotro madio sy toeram-pivoahana. Alohan'ny sarana daverina aminao vaovao nisongadina tamin'ity alina ity volavolan-dalàna misy 3 androany lanina nandritry ny fivorimben'ireo solomavomboaka teny Tsimbazaza. Volavolan-dalàna iray kosa nitsopahan'ireo solomavomboaka. Miteraka resabe amin'izao ny fandaniana ilay lalàna amin'ny feny fividianana. Tokony hodiniana lalina izany hoy ireo firaisamoan'ny pirenena ary teboka maromaro ihany koa ny tokony asiana fantsiana. Ary farany moa dia mitaky ny fanomezana ny karamany mandritra ny volana janoary iray manontolo ireo agent cartographe izay efa nanomboka sahadiny recensement général de la population. Izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity hankasitrany ianao nanaraka izany soavatsara daholo tompo.
ny fahombiazana fampalalam-bavao narahinao teo miaraka amin'ny Castel, ilay tsirony fahombiazana. Profitez des avantages de l'affichage dynamique avec Smart. ny fampalalam-bavao narahinao teo miaraka tamin'ny Smart Top. La 4G by Telma vous a présenté ny vavao.